nentina nanamarika ny fankalazana ny fetiny Noely ho an'ny vondrona Star kosa dia tsy adino izy ireo ny nitondra fanampiana ho ana fikambanana efatra ahitana fianakaviana sahirana Kamboty ary Beantitra. Manamarika zao fetiny Noely zao ny fankalazana maro samihafa tsy mamaly ny filan'ny olona sasatsasany nefa zany lanonan'izany indrindra ireo fianakaviana sahirana Kamboty sy Beantitra matetika adin'ny olona. Izay indrindra nahatonga ny vondrona Star izara fanampiana mitetina 10 tapitrisa ariary ho an'ireo fikambanana misa efatra ny 2 sy 20 Desambra lasa teo mba hahafahan'izy ireo ho milanonana ao anaty hafaliana sy manamaivana ny vola mivoaka ho azy ireo ihany koa. Isan'ireo nahazo tombontsoa ireo mpiasan'ny komina Antananarivo renivohitra, ny ankizy misa 7 arivo vao amin'ny sekoly Akamasoa, Beantitra misa 100 ao amin'ny Fokotany Akadivato, resy Shermada Antanana, ary ireo ankizy sahirana sy Kamboty misa 770 ao amin'ny SOS Village d'Enfants, izay nizaraina akora ilaina amin'ny andavanandro toy ny vary, siramamy, menaka ary savony. Amin'ny maha-orinasa mandray ndraikitra azy dia mandray anjara feno amin'ny asa sosiala ny vondrona Star mba hanatsarana ny fiainan'ny mponina. Tafiditra ao anatin'ny fandaharana asa responsabilité sociétale de l'entreprise ihany koa ny vondrona avokoa zany asa sosialy rehetra zany.